Alléluia. Manolotra ny Rahaba ho antsika rehetra fiangonana izay tonga eto moa izay mivady miaraka amin'reto ekipa mpanao fiderany reto. Miaraba anareo zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Miaraba anareo ihany koa izay manaraka ny fotoam-pivavahana any amin'ny tokantrano misy anareo any. Miaraba anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Zahay rehetra aminareo hoe engane ka amin'ity androandroany ity dia ho tonga eny amintsika tsiraray avy isam-batan'olona ny famangin'Andriamanitra ka hanana finoana sy fahatokiny isika fa ho sobo ny fiainantsika amin'ity taona dia avintsika ity. Amen. Ny mpanompon'Andriamanitra no ny rahasoanareo. Andriamanitra kosa miasa manamarina izany ka dia andao isika hiteka fisaorantsika an'Andriamanitra. Raha mbola misy mafy no zany ny teka ao dia ataovy ho an'Andriamanitra. Amen. Amin'izao fotoan'izao aza dia hanomboka ny fotoam-pivavahana isika ka dia ametraka ny fotoana androany mba tena hoe fotoana tena isy fitahin'Andriamanitra be mihitsy, tena iserin'Andriamanitra hiasa ao anaty fotoam-pivavahana dia miandrandritsika mba ho sitrana ny marary, mba hisy famonjena manoloana ny olana misy, mba hisy fitahina be ny fiainantsika, mba tena hoe ahitan'Andriamanitra manao fahagagahana ka dia apetra ho fontsika ny tanana dia andeontsika rehetra hiaraka hivavaka misaotra an'Andriamanitra. Tompoandriamanitra io misaotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, mame voninahitra anao zahay ny amin'izao fahavelomana nomenao anay izao, ary misaotra anao ihany koa zahay ny amin'ny fitahinao magaga izay ataonao ho an'ity fotoam-pivavahana androany izay tanterana ity, ka ao anatin'ny fotoana rehetrarehetra dia ho sitrina avokoa ny marary, ho voavotsy ireo izay manana olana, ary ho tahina arabaky teny ny fiainanay. Ry ilay izy hatrizay ko mandrakizay mino ny fanatrianao zahay, ary dia fafinay amin'ity toerana ity ny ranao Jesosy, ho fandreseny, ho fahombiazana ary ho fiarovana anay manoloana ny mission ratsy ka sain'ny devoly atao. Misaotra sy makasitraka anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho raisika amin'ny afantarana ry namana izay hitarika antsika ho amin'ny fiderana ka dia oka andray anjara hidera ny tompo arabaky teny zany ianao. Mandroso tompoko. Dia tiaka nataonao teo anao mentsika ny tompo ny voninahitra ka ataovy mafimafy ny voninahitra ho azy irery ihany. Halleluia! Miarabantsika mpifaliana amin'ny anaran'i Jesosy izay aty aloha aty manamafy ihany koa ny fiarabana ho antsika ny tokantrano manatrika izao vondrom-bavaka izao. Marina amin'ny tenin'Andriamanitra satria tsy miovy izy, ianao ve resy lahatra amin'izany? Tonga eto ianao hanompo an'Andriamanitra, mpamaly soa izay mazoto mitady azy Jesosy, ary ny tena zavatra mahafinaritra dia hanompo amin'ny fofeny fitiavana ianao androany, ka izay rehetra ataonao eto dia tena hita mihitsy hoe andona amin'ny fon'Andriamanitra ka mora ny fiasany eto amin'ity toerana ity mity ahafantanana mafy be ho an'i Jesosy. Ary manasanao hitsangana ny toerana misy anao. Misy teny soratra masina hovakiako melohan'ny hiderantsika. Iza moa no hiderantsika eto amin'ity toerana ity iza tena be voninahitra sady mendrika fanajana mihoatra noho ny an'olombelona zany Jesosy teneninao zany, sady zany ve? Ao amin'ny Exodosy 5:10-11 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe: Jehova iza moa no tahaka anao amin'izay Andriamanitra? Iza no tahaka anao izay ankalazainay amin'ny fahamasinana dia iraina amin'ny fatahorana mpanao fahagagana. Maizy an'Andriamanitra dia efa voalaza daholo teo, tena izy no Andriamanitra, sady zany ve? Mitaky ianao izy androany hidery ianao amin'ny fonao rehetra amin'ny fahamasinana. Efa mpanao fahagagana izy, efa hita ny olanao io, efa hita ny aretiny io, fa androany
adonoa ny zavatra rehetra fa eto ilay Andriamanitra tompony tompo sady mpanjaka ny mpanjaka ilay mpanao fagagana ilay mahagaga le nafony tenany mba ho famonjena sy ianao raha itsika ny fampijery sy fampitazana fotsiny amin'ny fiainantsika tsy mendrika ane tsika fa zao tiantsika Jesosy dia nafony ny zanany latokana mba ho famonjena sy ianao olona vaovao ianao zao amin'ny ahafantanana mafy be ho an'Andriamanitra haleloia ka andao arytsika hiaraka idera mety nalavitra mety akaiky anao ihany koa nefa namanao mba entano izy amin'izao fotoan'izao alohantsika tena ideran'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra hoe fa tena rehefa midera ny fonao rehetra ane ianao dia mahamora ny fiasan'Andriamanitra eto izany na tsy teny etaentanao firy ary ianao dia hoy izy Andriamanitra eo ho avy haleloia eto izany fanatrihan'izany androany ka na dia io ianao mitehaka io azy dia ahafantanana mafy ene ianao dia efa misy sekre io tehaka ataonao io ao anatin'io tehaka ataonao sionakolaka mafy be ataonao io dia efa anao zavatra Andriamanitra haleloia andao arytsika hiaraka kalaza tena mira amin'ny fonao rehetra ataovy tsara be ny fihetsika anao tsisy io ny jerijery anao eto fa Andriamanitra no mila io fiderana ataonao io dia tena ataovy amin'ny fonao rehetra sy amin'ny herinao rehetra amin'ny fanahinao rehetra alefa tsika tongotsika amin'ny fitiafantanana Yana
fiderantsika an Jesosy ho fideranao an'Andriamanitra mafimafy noho izany tenaka ho fankarazanao azy. Halleluja. Manahoana daholo tsika rehetra tompoko. Soratsika ny tompony fotoana lehibe izay iarahantsika eto manompo an'Andriamanitra izany. Samy mahazo ny toerany. Zao moa tsika dia tonga amin'ny fotoana ahafahantsika miaraka mivavaka. Ny Baiboly dia mampianatra hoe koa raha misy olona ao amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Efa lasa ny zavatra taloha indreo efa tonga vaovao ireo. Tsika zany raha tonga mivavaka eto dia tokony tena olona efa miova fo daholo. Amen. Miova ny toetranao, miova ny fisainanao, miova ny fombanao, miova tanteraka ianao, tonga olom-baovao ianao. Ary raha ohatra moa ianao vaovao ny tonga eto dia mety eza iova ihany koa ianao fa miandry antsika ho tahaka izany Andriamanitra. Sady zany e. Baiboly dia mampianatra hoe mba ho tafifinao ilay toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra. Zany hoe tsika pino zany tokony hitafy ilay toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra zany ka andaontsika hivavaka amin'izao fotoana izao mba hiova tahaka izany ny toetrantsika ary ho tahaka izany ny fiainantsika amin'izao fanompoana an'Andriamanitra izao. Hiaraka hivavaka ho amin'izay ary tsika mba ho tanteraka eo amin'ny fiainantsika izany. Oh, halleluja Andriamanitra. Ianao mihitsy no miasa mahery eo amin'ny fiainanay. Ianao no manjaka eo amin'ny fiainanay. Ianao mihitsy no miasa mahery mba hiova tanteraka ny mpino ho tonga olom-baovao. Hiala amin'ny fiainana ratsy taloha fanaony. Hiala amin'ny fiainana tsy mahasoa fanaony. Fa manomboka androany mba tena ho tonga olom-baovao. Oh, Jesosy tahiny fiangonana mba tahaka izany. Mivavay ianao mba ho tonga olom-baovao ary ho tafifinao eo amin'ny fiainanao ilay toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Tompo, hoe sa mahery eo amin'ny fiainan'ny olona tsiraray avy ianao. Hoka tena mangy azy ianao. Atonga ny fiainana ho fiainam-baovao. Hiova tanteraka. Hitafy ilay toetra vaovao izay noforonina araka an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Zao moa tsika dia tonga amin'ny fotoana ahafahantsika manatanteraka ny fanaterana ny fanatitra sy ny ampahafolo-karenantsika ao an'Andriamanitra. Ny fanaovana ampahafolo-karena sy ny fanatitra riavana dia tsy hoe zavatra noforonin'ny pastera fotsiny na hoe namboamboarina natao ao anatin'ny fitoam-bavaky ny fiangonana fa didin'Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly. Sa tsy marina zany? Ny Baiboly no mandidy hoe entinareo ny ampahafolo-karena nareo rehetra ho ao amin'ny trano firaketako mba sikanina ao an-tranoko. Ary izao toetra amin'izany raha tsy voako ho anareo ny varavaran'ny lanitra ampidinako fitahina mananambiampy ho anareo. Ny fanaovam-pahafolo-karena zany dia mahatonga an'Andriamanitra maninona? Mamoa ny varavaran'ny lanitra ampidinany ny fitahina mananambiampy eo amin'ny fiainantsika. Sa tsy zany e? Ny fanaovantsika fanatitra sy ny ampahafolo-karena zany dia tena programan'Andriamanitra hitahina ny fiangonana. Ary mahatonga ny fiainan'ny mpino ohatrany tsy dia mandeha indraindray dia
noho ny tsy fanatanterahany tenin'Andriamanitra, noho ny tsy fankatoavany ny tenin'Andriamanitra. Ka zao tsika dia anatanteraka ny tenin'Andriamanitra, ho ankatoavintsika rehetra ny tenin'Andriamanitra mba hahatonga an'Andriamanitra hamono varavaran'ny lanitra ka hitondrantsika rehetra ho amin'ny fitahiana mahagaga. Dia ho ataonao veloma ny fahantrany, ataonao veloma ny fahasairanany, fa ianao hoentin'Andriamanitra ho amin'ny fitahiana mahagaga. Ka anatanteraka n'izay tsika ao anatin'ny fanatanterahana n'izay dia anao hira ny groupe de louange zany. Tubuh
raisuni fidera namamendikititayanga raisuni fidera namamendikititayanga raisuni fidera namamendikititayanga. Metsika toerana reto namany reto a fa iroso amin'ny fitondrana ny tenin'Andriamanitra na ny afatra izay natokan'Andriamanitra ho antsika ny tenako amin'ity androany ity. Halleluia. Dia zao ny teniko aminareo na isika manarika zao fotoam-pivavahana izao ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity na ianareo izay any amin'ny tokantrano misy anareo any. Ao anaty fotoam-pivavahana, ao anaty fanambarana ny teny manokana dia manana fanantenana ny ahitan'Andriamanitra miasa ianao. Zany hoe raha misy amintsika marary ao anatin'ny aretina, ao anaty fanantenana, na endrika manao ahoana, na endrika manao ahoana zany aretina zany, dia aoka hiandrandran'Andriamanitra ianao manana fanantenana ny ho sitrana androany. Amen na dia ianareo any tokantrano azy dia afaka nositrana raha manaraka tsara zao fotoam-pivavahana zao, indrindra ka manovilatsofina tsara ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay ambara androany. Ka dia asokafy ny Baiboly ato amin'ny bokin'ny Hebreo 1:10 no vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Toy izao no voasoratra vakiantsika ny 9:9. Hebreo 1:10 vakiana ny 9:9. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamalisoa izay mazoto mitady azy. Mbola averiko vakiana ilay teny io voasoratra amin'ny écran io moa ilay tenin'ny Baiboly Hebreo 1:10. Fa raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azahoana sitraka aminy, fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy sady mpamalisoa izay mazoto mitady azy. Androany dia anazava aminareo mikasy amin'ny finoanao, satria amin'ny maha-olon'Andriamanitra antsika dia ilain'Andriamanitra isika manana finoana. Ny fivavahana kristianina mantsy dia fivavahana mitaky finoana. Araka ny voalazan'ny Hebreo ilay nivakiana teo zao, tsy misy azon'Andriamanitra tao, na dia Andriamanitra magaga aza izy, na dia Andriamanitra mahay zavatra rehetra aza izy, tsy misy azona tao hitondrana fahagagana eo amintsika olon'Andriamanitra, tsy misy azony atao hitondrana fanasitranana eo amintsika, tsy misy azony atao hitondrana fitahiana eo amintsika raha ohatra ka tsy manana finoana isika. Dia mitovy amin'izany ihany koa, tsy misy azon'Andriamanitra atao hanomezana valim-bavaka mahagaga antsika raha ohatra ka tsy manana finoana isika. Ary fanampin'izany, hitovy amin'ny olona rehetra ihany isika, hitovy amin'ny jentilisa, hitovy amin'ny olona zao tontolo zao izay mbola any ivelan'ny valan'Andriamanitra, hitovy amin'ireny ihany isika raha ohatra ka tsy manana finoana isika. Noho izany dia manentana antsika rehetra aho amin'ny maha-mpanompon'Andriamanitra ahy, mila manana finoana isika. Ary mila manana zany mandritry ny androm-piainantsika rehetra eto ambonin'ny tany. Anome ohatra vitsivitsy aminareo aho, ohatra mikasika ny amin'ireo olona voalaza ao anatin'ity Baiboly ity fa nanana finoana izy, mba hamantarantsika hoe tataky ny ahoana
ny fiainako, ny toetrako, ny fisainako mba atongay anana finoana tahaka an'izany olona ho tantarainy pastera izany. Ohatra amin'izany zao a ho resako aminareo androany ny tantarany Sadraka sy Mesaka ary Abednego, izay olon'Andriamanitra nisy tany amin'ny 900 taona talohan'i Jesosy Kristy tany. Dia ho jerentsika ihany koa tantaran'ilay lehilahy jamba anankiray izay tao amin'ny tanàna Jeriko, izay nangetaheta fanasitranana. Dia ho jerentsika fanotelony ihany koa tantaran'ireo mpino kristianina tamin'ny andron'ireo apôstôly rehefa voasambotra Petera. Raha fitinina mantsy ny voalaza amin'ny Baiboly mikasy ny amin'ireo olona izay ho tantaraiko aminareo reo rehefa avy eo, dia tao amin'izy ireo tokoa ny finoana fa manana hery mahagaga mahavoavotsy ny olony ny tompo Andriamanitra tsy toa. Tao amin'izy ireo tokoa ny finoana sy ny fatokiana ka natonga azy ireo tsy azo nozongozolona mihitsy na inona ny tranga na inona ny seho teo amin'ny fiainana. Dia zao ry havana, rehefa tena fantatrao tokoa nge ny momba an'Andriamanitra izay tomponao sy vavanao izay mantsy tena fotry ny finoana, ianao mahalala tsara ny momba an'Andriamanitra sy ny momba an' Jesosy Kristy izay tompontsika sy vavantsika. Rehefa tena resy lahatra ny amin'ny heriny ihany koa ianao, fa izany ihany koa no fotry ny finoana faharoa tokony ho hita eo amin'ny fiainantsika. Ary rehefa fantatrao fa tena azo ankihinana sy ateherana amin'ny lafin-javatra rehetra io Andriamanitra io, ny olona tahak'izany no antsoina hoe olona manana finoana na olony finoana. Ary ao tsara ke reto tantarako aminareo reto hoe voalohany indrindra dia mikasika ny tantarany Sadraka sy Mesaka ary Abednego, arak'izay voalaza ao amin'ny bokin'ny Daniela toko 7:17 ka hatramin'ny 7:20. Ho vakitsika miandalana eo ihany ny andinindininy izay tokony ho fatatsika tsara. Izy teo lareo dia isan'ireo olon'Andriamanitra tamin'izany andro izany, 900 taona taloany talohan'i Jesosy Kristy no nisiny. Dia nandalo olana faran'izay tena hoe enjana be mihitsy izy teo lareo, satria nanamboatra sary olona volamena ngeza be mihitsy ny mpanjaka. Ary ny olona rehetra tamin'izany fotoana izany dia nanao fampanjaka filazana fa amin'ny fotoan'andro anankiray dia tomina daholo ny olona rehetra mba hiankohaka sy hivavaka amin'io sary olona volamena natsangany mpanjaka io. Dia niankohaka tokoa ny olona, nivavaka tokoa ny olona, fa izy teo lareto Sadraka sy Mesaka ary Abednego dia tsy nety nivavaka tamin'ny sary olona volamena natsangam-panjaka, tsy nety niankohaka teo alohan'ny sary olona volamena natsangam-panjaka. Eny, na dia efa nisy didy azy tamin'izany fotoana izany hoe zay rehetra tsy mety miankohaka, zay rehetra tsy mety mivavaka amin'io sary olona volamena io dia ho samborina, ho afatotra ny tanany amatokony dia tsipy ao anaty laforo misy afo mirehitra. Tsy nety mihitsy ry zareo. Ry havanao, izay mihitsy ny tokony fiainantsika kristianina, izay mihitsy ny tokony fiainantsika olon'Andriamanitra. Tamin'izy teo lahy zava-pady aminy, izany hoe eo koka eo alohan'ny sary olona volamena, eo alohan'ny sary vongana izay natsangana. Tena tsy mety koa nge izany ry havana. Tsy mety reny hoe ianao olona efa nandray an' Jesosy, ianao efa manana an' Jesosy, ianao manana ny anaranao efa soratana teo boky fiainana, dia alaim-panahy hoe
io misy sary vongana anankiray sarin'i Jesosy hono io sarotra ny ilazana tompoko fa tataka an'io tokoa ny sarin'i Jesosy tsy nisy nahazo sary an Jesosy zany tamin'izany fotoana zany fa ireo mpitondra fivavahana tany aloha tany no naminaviana hoe tatak'izao ny endrika zany Jesosy zany dia ny taranaka tateoriana ohatra ny nandeha ho azy hoe tahaka an'io mihitsy ny endrika Jesosy dia tsy mety ny hoe andeha hiakohoka amin'ireny sary reny ianao nandeha hivavaka amin'ireny sary vongany reny ianao tsy mety fa ho tana mahafaty fa ho tana mahavery any fahaverezana mandrakizay ny manao an'izany zany no ampianarin'ity baiboly ity ka normal be raha ohatra ka tsy nety ny akohoka taolay sary vongana na dia volamena ary le izy teo lahy tsy nety nivavaka tamin'ilay sary olona volamena natsanga mpanjaka ry zareo dia eo indrindra no nahitana hoe tena olona finoana reto olondreto tena manam-pinoana izy teo lahy reto inona ny tranga nampetsoa mpanjaka ry izy teo lahy satria nisy nanao tatitra tany mpanjaka hoe misy telonao ao zay olona miara-miasa aminao tsy mety miakohoka eo an'lao sary olona volamena natsakanao ry mpanjaka tsy mety mivavaka ry zareo dia izy zany sadraka sy mesaka ry Abednego ampanatsoa izy dia rehefa nampanatsoana izy teo lahy dia ho mpanjaka taminy fanahinianareo ve ny tsy ankohaka sy ny tsy hivavaka eo alohan'ny sary olona volamena zay natsangako fa gaty sy hainareo fa zay tsy mety manao an'izany dia ho samborona afatotra atsipo anaty lafaoro misy avy mirehitra mangataka aminareo aho mba hiakohaka sy hivavaka amin'ny sary olona volamena io fa tsy nety nanao izy teo lahy zao ny navalina izy teo lahy sanatria dia sanatria aminay ry mpanjaka hoe hiakohaka eo alohan'ny sary olona volamena natsanganao na hoe hivavaka amin'izany sary olona volamena natsanganao zany izahay tsy hanao izany mihitsy izahay ny Andriamanitray mahavoavojy anay amin'ny tananao ary mahavoavojy anay amin'ny io lafaoro misy afo mirehitra zay nataonao io tesitra mpanjaka tamin'izany tena tesitra satria teo mason'olona be dehibe mihitsy no njoro izy teo lahy tsy anaiky ny fangatahany mpanjaka satria ny fangatahany mpanjaka fangatahana tsy azo tanterahana fangatahana fady amin'ny Jehovah Andriamanitra ay ve be famaliana tak'izany ianareo be famaliana tesitra be mihitsy mpanjaka afanao impito ny lafaoro ozy izy samborina teo nareo atsipaso amin'ny lafaoro misy afo mirehitra zay ny sahaza azy ry havana malalo tena nasehony izy telo ny rahalahy fa tena sarobidy aminy ny fampona an'Andriamanitra zava-dehibe aminy ny fampona an'Andriamanitra ka na dia atao hoe misy olana mety hitondra azy ireo ho amin'ny fahafatesana azy ny fiainana dia tsy niemitra mihitsy ry zareo tsy niverin-dalana mihitsy ry zareo fa dia nijoro hatramin'ny farany ry havanao le fiainana tahak'izany ihany koa no tian'Andriamanitra mba ho hita eo amin'ny fiainantsika kristianina amintsika taranaka ankehitriny amen na inona olana miseho amin'ny fiainanao na inona ady hatreanao na inona zavatra sarotra miseho eo amina manokana dia zao foana aoka ianao hijoro hitoetra tsara ho an'Andriamanitra hatramin'ny farany asa vela asio teka raha ohatra ka teka ihany ianao asa vela ho andalo ao amin'ny sainao mihitsy ny hoe hiemitra ao na hiverin-dalana ao satria toy zao na tako zao ny olana ny ady na zavatra sarotra zay hiatrehako raha sanatria ka ny vavaka ianao fa tsy nahazo valim-bavaka dia zao aza miemitra aza verin-dalana raha sanatria ka ny zavatra nanadisy fanantenananao aza miemitra aza verin-dalana ahoana ho izy teo lahy sanatria aminay ny iakohoko eo alohan'ny sary olona volamena zay natsakanao ry mpanjaka
fa ny Andriamanitra dia mahavoavonjy anay. Ary na dia tsy hamonjy aza izy dia tsy akohaka lohany sarola volamena natsanganao mihitsy izay na hivavaka amin'ny sarola volamena izay nataonao. Zay zany le fiainana tokony ananantsika kristianina. Mandrakizay dia ho an'Andriamanitra isika. Ho an'Andriamanitra ianao. Ho an'Andriamanitra ianao. Tsy ho teka farazay mafy azy federasian'Andriamanitra. Fa anisan'ny tena lehibe moa zany androany dia hoe tao amin'izy telo mirahalahy ireo ny finoana. Tao amin'ny tena finoana. Ary zay no antony natonga azy telo mirahalahy tsy nanatahotra mihitsy ary navita ny teny teo alohan'ny mpanjaka hoe ry mpanjaka tsy ankohaka na hivavaka amin'ny sarola volamena izay natsanganao mihitsy izay, fa ny Andriamanitray dia mahavoavonjy anay tokoa eo amin'ny tananao sy eo amin'io laforo misy afo mirehitra izay nataonao io. Andao dia vakina voasoratra hoe Daniela 7:7 dia niteny tamin'ny fahavonirana sy ny fahatezerana Nebokadnezara ka nasaina nalaina Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Dia nientina teo anaty amin'ny mpanjaka ireo lehilahy ireo. Dia niteny Nebokadnezara ka nanao taminy hoe moa fanahy nininareo fa ry Sadraka sy Mesaka ary Abednego no tsy mba anomponareo ny Andriamanitro na hivavahanareo amin'ny sarola volamena izay natsangako. Dia 9:12 dia namaly Sadraka sy Mesaka ary Abednego ka nanao tamin'ny mpanjaka hoe ry Nebokadnezara, tsy misy anto tokony hamaliana ianao akory ny amin'izany zavatra izany. Indro Andriamanitra izay tomponay dia mahavoavonjy anay amin'ny laforo misy afo mirehitra sady hamonjy anay amin'ny tananao ry mpanjaka Zay le finoana lehibe nananan'izy ireo. Fantatr'izy ireo tsara ny momba an'Andriamanitra ny vavahany. Fantatr'izy ireo tsara ny herin'Andriamanitra. Ary fantatr'izy ireo tsara fa Andriamanitra azo ankinana ny Andriamanitra izay ny vavahany. Dia toizantsika eo amin'ny 9:20. Ary na dia tsy zany azy, aoka fantatrao ry mpanjaka fa ny Andriamanitra ao dia tsy ho tomponay ary ny sarola volamena efa natsanganao dia tsy hivavahanay. Amen. Enga ny kanana fiainana tahaka izany ity fiangonana refy androdrakely ity. Amen, amen. Tsy hivadika amin'Andriamanitra na inona mitona na inona mitranga. Ary hitoetra ho manam-pinoana mandrakariva ho tanteraka aminareo an'izany. Halleluja. Dia izao nge le zavatra mitrange. Rehefa tena mijoro tsara ho an'Andriamanitra ianao, tsy mivadika aminy, Andriamanitra mahita an'izany. Ary rehefa manana finoana ianao, dia Andriamanitra mahita an'izany. Dia inandriseo no samborina tokoa izy teo lahy, no fatorana ny tanany sy ny tongony, dia no bataina nentina nakany amin'ilay toerana misy laforo misy afo mirehitra. Ary ny nafatarana fa tena mahery be mihitsy ilay laforo misy afo mirehitra. Voalaza amin'ny Baiboly fa vakina rehefa avy eo ihany le izy. Fa le olona ny bata azy telon-dralahy na ny mpiasy telon-dralahy tao anatin'ilay laforo misy afo mirehitra, hoy ny Baiboly may teo mpanibazana. Satria nahery loatra ny herin'ilay laforo. Tena nahery be mihitsy. Fa izy teo lahy kosa, inona ny tranga? Zay le hoe rehefa manam-pinoana ianao dia ho asehon'Andriamanitra anao ny maha-Andriamanitra mahagaga azy. Amen. Inona ny seho? Nga izy teo amin'ny may fa dia nandehandeha tao anaty laforo misy afo mirehitra. Nandehandeha tao izy teo amin'ny gaga ny mpanjaka, gaga ny manodidina. Ary mbola tena nampitola gaga ny olona dia ity teo lahy zareo na tsy tao kanefa lasa efa ta. Ary rehefa nefa ny ary fomba fitenin'ny zareo azy dia hoe toreo zanak'Andriamanitra. Halleluja. Ry havanao, zava-dehibe tahaka izany ny fiainana manana finoana. Tsy maintsy maneho zavatra lehibe sy magaga amin'izany olo zany Andriamanitra. Koa amin'ity androandroany ity, mirary soanareo aho
ary mitsodrano anareo mba ho isa fiangonana manana finoana lehibe tahaka finoana nanana Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Halleloja. Dia vakitsika iny andiny fefatra amby roapolo hoe Daniela 7 dia talanjo Nebokadnezara mpanjaka ary nitsangana faingana izy ka niteny tamin'ny mpanontsaina hoe moa tsy telo lahy mifatotra va no natsipitsika tao anaty afo. Dia namaly ny mpanjaka ireo ka nanao hoe marina zany ry mpanjako ary izy ka noindro aho mahita efada tsy mifatotra mandehandeha ao anaty afo nefa tsy maninona kory izy ary ny fijeryilay faefatra dia toreo zanak'Andriamanitra. Andia fiaina amby roapolo dia nanantona varavara laforo nisy afo mirehitra Nebokadnezara ka niantso hoe ry Sadraka sy Mesaka sy Abednego mpanompon'Andriamanitra avondrindra mivoa kavia ty. Dia nivoaka avy teo anatin'ny afo Sadraka sy Mesaka ary Abednego. Engane kahita fakakana lehibe toy zany zay rehetra manana finoana toka eto amin'ny anarana Jesosy ho arak'izany tokoa ny fiainantsika rehetra. Halleloja. Amen. Ho jerentsika indray ny tantaran'ilay lehilahy jamba tao Jeriko zay nitaraina fanasitranana tamin'i Jesosy Kristy. Nisy lehilahy jamba anankiray tokoa tao amin'ny tanàna Jeriko. Dia amin'ny majamba azy moa dia tsy mahita ny masony kanefa mba naniry ny ahiratra naniry ny ahita. Dia ity ny nampiavaka an'ity lehilahy ity tamin'izany fotoana izany efa eniny ny momba an'i Jesosy fa zao Jesosy zao dia mpanasitrana ny aretina rehetra. Zao Jesosy zao dia mahay mampahiratra masony jamba ary tena tao anatin'ity lehilahy ity mihitsy ny finoana fa zany tokoa Jesosy. Dia indray andro azy nandalo tao amin'ny tanàna misy azy Jesosy Kristy. Izy amin'io mangataka eo amoron-dalana. Dia eniny ireo olona mitabataba miorakoraka fa misy inona dia hoy ny olona Jesosy avy any Nazareta no mandalo. Taitra be mihitsy izy ary velona amin'ny fanantenany hoe ahiratra ny masoko zany, ahita ny masoko satria ny finoana tao anatiny dia hoe Jesosy dia afaka ampahiratra ny masony, afaka ampahita ny masony amin'ny fomba magaga. Na dia impossible amin'ny olona azy ny mampahiratra ny masony, mampahita ny masony aminy dia possible foana satria Jesosy no ianterako sy ankinako ampahiratra ahy sy ampahita. Dia inona tokoa ny zavatra nitranga ho pirofo fa tena tao amin'ity lehilahy ity ny finoana. Rehefa nandalo Jesosy ka henony tsara hoe efa kaikaiky azy dia nanomboka niantsoantso izy ry Jesosy zanaka Davida mamindrafo amiko, ry Jesosy zanaka Davida mamindrafo amiko. Niantsoantso tahaka izany izy dia hoy ny olona le jamba mangina aza miantsoantso tahaka izany ianao. Jereny olona rehetra ka miantsoantso, ianao ihany miantsoantso eo. Satria reto olona mandraharaha azy reto fata fa tsy afaka ampahiratra ny masony, tsy afaka ampahita ny masony, tsy nahoana zany. Ary zany no natonga azy tantarain'ny Baiboly fa vao maika niantsoantso izy ry Jesosy zanaka Davida mamindrafo amiko, ry Jesosy zanaka Davida mamindrafo amiko. Ary ny mampahery havana dia zao Jesosy dia mahafantatra tsara ny olona tena mangetaheta ny eo aminy ary mahafantatra tsara ny olona tena manana finoana. Fantany tsara be dia be ny olona niaraka teo fa fantany hoe misy lehilahy jamba aho izay mangetaheta ny eo amiko ary hitako fa manam-pinoana izy. Dia hoy Jesosy asa manatona ty le jamba dia ty ny tena pirofo nanam-pinoana izy. Vao nandrean'izany izy dia avy hatrany dia nesorony ny lambany ka ny olona jamba mantsy tamin'izany fotoana izany dia manana fitafiana spesial, fitafiana manambara fa jamba io olona io tahaka ny ety Madagasikara.
reny olona jamba reny zao a manana tena spesial, tena fotsy entiny miampita rabe. Dia rehefa mahita an'ireny olona mitondra tena fotsy reny ny olona dia mahafantatra hoe jamba io olona io. Ary raha miampita rabe reny olona reny a dia avy hatrany dia mandeha mora ny tômôbiliny na mijanona mihitsy. Tsy misy sôfera mampaneo klaksona pip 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 pip, inona ty olona miampita tsy mijery lala ty pip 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 pip. Tsy misy sôfera manao zany. Satria nahoana? Satria fantany hoe olona jamba io miampita rabe io. Prof mitondra tena fotsy izy io miampita io, mitsapatsapa. Dia takizany ty lehilahy ity manana fitafiana manokana ny olona jamba. Dia zao zava-nisy no le fona tao anatiny avy hatrany dia nesory ny lambany le manambara fa jamba izy. Ny filoha dia hoe ahiratra amin'ny masony, ahita ny masony. Tena anatona Jesosy izy. Dia ho Jesosy, inona ny tiana ho ataoko aminao? Dia hoe mpampianatra eo ny mba mpahiratana masoko. Tia hita toy ny olona rehetra ao. Dia ho Jesosy, tongava aminao arak'izay inonao. Dia nahiratra amin'ny masony hoy ny Baiboly. Amen. Ry havanao, tiako tsika fiangonana anana finoana tahaka nananan'ity lehilahy jamba ity. Amen. Aza vela isanakatsakana anao tsy hitady an'Andriamanitra. Aza vela isanakatsakana anao tsy hanompo an'Andriamanitra. Satria ny eto ambony tany ny manodidina anao tsy havita ny fiainanao, tsy havovonjy anao. Fa Jesosy, ny Andriamanitra evavantsika, izy reriany ny azo antoka havita fiainantsika, havovonjy antsika. Zao ny teny nataony ao anatyty Baiboly ity. Avy aloha ny zanako sy ny asan'ny tanako ho adidiko sy ho andraikitry ihany. Vonona andray an-tanana anao ny tompo, vonona hiadidy anao ny tompo. Ary rehefa izy mandray an-tanana sy mandray adidy anao, tafita ianao, tafita ianao. Manana finoana tahaka ny finoana nananan'ilay lehilahy jamba. Andoka vakitsika voasoratra marika toko 7, 2:7. Ary toka tao Jeriko izy, ary raha vao niala tao Jeriko Jesosy mba ny mpianana sy mivoaka betsaka dia nipetraka tao amoron-dalana Bartimeo jamba mpangataka, zanaky Timeo. Ary no nireny fanjay Jesosy avy a Nazareta dia niantso izy ka nanao hoe ry Jesosy zanaky Davida mamindra-fo amiko. Ary maro no ny teny mafy azy mangina. Enonao ve zany teny zany? Ary maro no ny teny mafy azy mangina. Fa vao maika niantsoantso izy ka nanao hoe ry zanaky Davida mamindra-fo amiko. Ary Jesosy nijanona dia nanao hoe antsola jamba. Ary ny olona niantso azy ka nanao taminy hoe matoky, mitsakana, miatso anao izy. 5:50. Eo ilay pirofo anankiray fa nanam-pinoana izy. Dia nanary ny lambany izy ka niatsambotra nakeo amin'i Jesosy. Ary Jesosy namaly azy hoe inona ny tianao ataoko aminao? Ary olay jamba taminy rabony ny mba mpahiratana amin'ny masoko. Ary hoy Jesosy taminy mandeha ihana ianao, ny finoanao ny efa namonjy anao. Dia nahiratra niaraka tamin'izay ny masony ka nanaraka an' Jesosy teny an-dalana izy. Ry havanao, tsy misy olona hitan'Andriamanitra avy any an-danitra ka hoe manam-pinoana ka tsy anaovan'Andriamanitra hetsika magaga ny fiainana. Tsy misy an'izany. Ko amin'ny anaran'i Jesosy tsofoko rano ianareo anana finoana tahaka ny finoana nananany Bartimeo jamba mpangataka. Tena mino fa Jesosy rery ihany mahavoavonjy antsika. Tena mino fa ny Andriamanitra ilay nahariny zao rehetra zao, izy rery ihany no mahavoavonjy antsika sy mahatafita ny fiainantsika ho lasa lavitra. Ho tanteraka amin'izay manao amen izany. Alleluia. Fatelo, ny tantarandreo mpino kristianina tamin'ny androndreo apôstôly. Raha ny voalazan'ny Baiboly tokoa no jerena dia tao amin'ireo kristianina tamin'ny androndreo apôstôly ny finoana. Fa na dia zavatra impossible izao azy tamin'izy ireo dia hoe possible rehefa mivavakantsika, rehefa mangataka amin'Andriamanitra. Tsy zany mantsy fa nisy fanenjena be tamin'izany fotoana izany, fanenjena kristianina. Dia nosamborina
zay mivavaka tamin'i Jesosy sy izay nanompo an' Jesosy dia nogadrainy na hoe novonona tamin'ny zavatra natao maty martyra. Dia tamin'ity indray mandeha ty rehefa voasambotra Petera dia togasaina ny mpino kristianina hoe andeotsika hivavaka ho an'ny Petera mba ho vovonjy izy. Ny finoana no natoga azy ireo tapa-kevitra hoe andeo tsika hivavaka ho an'ny Petera satria tamin'izany fotoana zany efa voasambotra Petera, efa voafatotra ny tanany sy ny tongony, efa nampidirina ao mpikadrana izy, efa nasiana miaramila rola aviavanana ny ambona azy, ary eny amin'ny tokotanin'ny fonja efa misy miaramila be dia be miambona azy. Tena hoe natao tena hoe ny ambenana izy mba tsy votsitra ao mpikadrana satria ho vonoina rehefa avakandro vitsivitsy. Zay zany ny amin'ny tantaran'ny Petera manokana. Raha maolona dia impossible satria efa zay ny toerana misy a Petera. Fa zao noho ny finoana nananandretondreto dia hoe possible ny zavatra rehetra. Andeotsika hivavaka. Dia ny vory tao amin'ny tokantranona ramatoa anankiray atao hoe Maria, reny marika ny fiangonana tao zareo no nivavaka ho an'ny Petera, nivavaka tamin'Andriamanitra famonjena amin'ny Petera. Dia akory tokoa zava-magaga ry havana fa ny finoana dia tena mahatonga ny Andriamanitra manao hetsika. Hainy Andriamanitra ke fa impossible ny zavatra rehetra raha maha-olombelona ny olombelona, fa no le finoana nananandreto fiangonandreto dia nataon'Andriamanitra possible. Votsitra teo an-tanan'ny fahavalo-panetsika Petera. Inona ny tranga? Na niraka anjely Andriamanitra tompoko nakany amin'ilay fonja dia nanafaka amin'ny Petera tao am-pigadrana ary nitondra azy mivoaka tao am-pigadrana ary namela azy ody tany an-tanàna. Andoka vakitsika ny ampany amin'izay teny izay ato amin'ny Asin'ny Apôstôly toko 12 ny ampany any vakitsika. Andiny voalohany aloha ary tamin'izany andro zany Herôda mpanjaka naninditra ny tanany ampahorina sasany tamin'ny fiangonana ary izy namono an Jakoba rahalany Jaona tamin'ny sabatra. Andiny 15 ary Petera nambenana tao an-tranomaisina ary ny fiangonana nahery nangataka tamin'Andriamanitra ho azy. Andiny 19 ary no nefa moaka azy Herôda dia natory teo nelanela miaramila roa Petera tamin'iny alina iny sady voafatotra tamin'ny gadra roa izy. Ary nisy mpiambina niambina tranomaisina teo ambaravarana. Ary indro nisy anjelin'ny tompo tonga teo sady nisy mazava namiratra tao an-trano ary izy nanoana tezan'ny Petera dia namoa azy ka nanao hoe mitsakana fainana dia niala tamin'ny tanany ny gadra. Ary olona enjely taminy misikina ary fehiso kapanao dia nataon'izany. Ary koa izy taminy tafilina mbanao ka manaraha dia nivoaka izy ka nanaraka azy ary tsy fantany marina zay nataon'ny anjely fa natao no nahita fahitana ihany izy. Fa rehefa nandalo ny fiambenana voalohany sy faharoa izy dia tonga teo amin'ny vavahady vy zay mahazo ny lalana ho any an-tanàna ary nivoho azy io mba aleny ary no nivoaka izy dia nandroso tamin'ny lalana iray ary niaraka tamin'izay dia nandao azy lay anjely. Ry havana ry fiangonana malala mandre an'izao afatra izao. Tian'Andriamanitra ihany koa tsika amin'ny maha-fiangonana kristianina tsika mba hanana finoana tahaka ny finoana nananandreo kristianina tamin'ny andron'ireo apôstôly. Aza mametra an'Andriamanitra mihitsy ianao. Marina fa maha-olona ny olona dia misy zavatra tena hoe impossible, tena impossible. Fa noho isika olon'Andriamanitra, noho isika manana Jesosy, ny Andriamantsika raha teo Andriamanitra magaga, Andriamanitra mihaino vavaka, Andriamanitra mpamaly vavaka ary tsy misy magaga zay tsy haina tao. Dia inona ny anatanako anareo? Aza mametra an'Andriamanitra. Fa na dia impossible ary ny zavatra anankiray afaka no possible rehefa hanananao ny finoana. Koa androany azy tsofoko rano ianareo rehetra anana ny finoana nanana ny fiangonana tamin'ny andron'ireo apôstôly. Halleluja, halleluja, asio teka farazay mafy be.
amen. Dia ety ihany koa misy ohatra anankiray efa niefana ohatra spesialy izy ity mikasika any amin'ny Petera manokana. Petera moa dia lehilahy niavaka tamin'ireo apôstôly, karazan'ilay olona mafana raha reny izy. Dia izay moa fomba fiteniko azy, fa rehefa tena diniko ny fiainany, reny olona tena manam-pinoana reny mihitsy izy. Ny azy tena nino ny teny nataon'i Jesosy. Raha vao miteny Jesosy dia tena mino izy fa marina ny teny nataon'i Jesosy. Amin'ny maha-olona azy, eny no misaina eo hoe impossible zany, impossible ny hatanteraka zany, fa le finoana tao anatiny kosa dia nijoro hoe possible satria Jesosy no miteny. Eno tsara ke ty tantara ity, liko toko 5, andiny 4 sy ny 5, 4, 5, 5. Nanarato Petera sy ireo namany indray andro, fa tsy naomby ry zareo, tsy namokatra ry zareo. Maraina ihany ny andro. Kanjo tamin'ny zareo nadio ny arato iny, nandalo Jesosy. Nandalo Jesosy. Dia nanatona ny Petera Jesosy. Ilay lehilahy kivikivy no natonony. Dia hoy Jesosy tamin'ny Petera, mba ampidramo any sambo kelinao ho ampiasaiko izy a, mba ahafako mampianatra ny tenin'Andriamanitra satria hitanao ireo olona be dehibe ireo. Dia tsy salasala Petera nampinana ny sambo keliny mba ho ampiasaina amin'ny asan'Andriamanitra. Ty ao anaty fonteny isika fiangonana kristianina tonga eto, aza mba misalasala mihitsy anao manome izay anananao ho amin'ny asan'Andriamanitra, ho amin'ny famparitrona fanjakan'Andriamanitra. Tsy misy mahafaty antoka anao mihitsy ny manao an'izany tompoko. Tsy misy mahafaty antoka anao mihitsy ny manao an'izany. Tsika zao raha sitrapon'Andriamanitra dia anamboatra trano fiangonana anankiray indray ao Antsorobe. Efa nahazo tany isika. Ary amin'izao tsika miteny zao efa nikomandiana ny vato atao vodi-trano. Dia raha sitrapon'Andriamanitra amin'ny farany volana iny dia alefany Antsorobe ny vola hividianana vato izay efa nokomandiana aloha. Dia raha misy faharetanana amintsika hoe mba handray anjara hanona fanamboarana tranon'Andriamanitra ny Antsorobe, dia aza mba misalasala ianao. Ny mamafy ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tompoko tsy mahafaty antoka, tsy mampianarena, tsy mampahantra, tsy nilaza an'izany mihitsy ny Baiboly, fa mifanohitra amin'izany no voasoratra ao anaty'ity Baiboly ity, izay manome ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra dia mampitombo ny eo an-tanana. Ny devoly mandrebirebisaina, devoly mampirorosaina, devoly mampisalasala, fa raha ny tenin'Andriamanitra dia marina be mihitsy. Dia rehefa avy nampindrana ny sambo kely aza Petera, dia hoy Jesosy tamin'ny Petera, Petera, mirosoa amin'ny lalindalina dia alatsao ny aratinao mba azahoana hazan-drano. Tapa-kevitra Jesosy fa hita manokana amin'ny Petera, no ny fahitany hoe nafoy ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra Petera. Dia zao ny teny Petera tamin'izany, mpampianatra tompoko, nandrisy ny alina nge no efa nikely aina izahay efa nanao ny aina tso zavatra mba azahoana trondro, mba ahomby azana, fa dia zahay tsy nety natao androany. Dia tonga saina Petera, ohatray, ina koa ty ataoko? Dia zao ny teniny avy eo, kanefa no teninao tompo, no ny teninao, mino ny teninao aho, resy latrany amin'ny teninao aho, fantany fa tsy maintsy tanteraka ny teninao, dia ho alatsaka ihany ny arato ho alatsaka ihany ny arato. Dia lasa Petera nakany amin'ny lalindalina dia nanipy ny arato. Inona ny tranga? Rehefa nataony zany dia nahazo trondro be dia be mihitsy Petera. Efa nisy rovotra ary ny arato. Ary rehefa nofenoa ny lakana anankiroa dia fenjina, ary efa saika ny letika mihitsy noho ny abetsan'ny trondro azony. Kanefa no ny teninao dia latsaka ihany ny arato. Petera zany ny karazana finoana nananany dia izay hoe izy mino ny tenin'i Jesosy, mino ny tenin'Andriamanitra ho marina ary tsy maintsy tanteraka foana.
na dia impossible satria zareo nge olona karazany olona may manarato hoe araka le fomba fiteny malagasy hoe zanak'omby tsy ampianarana milomano ainy io tianay be io fa zay voafetra ihany ny fahaizan'olombelona fa noho ny teny Jesosy dia nanaiky niverina nanarato izy nga ohatra ihany ny zavatra traka tamin'ny Petera raha tsaroanareo ao amin'ny Matthieu 7:10 ao andiny fa 4:20 ka hatramin'ny 7:30 nandeha lakana Petera sy ny namany ndray alina dia niseho tapoka tena mivoan'ny ranomasina Jesosy nitsakana tena mivoan'ny ranomasina dia tamin'ny voalohany aloha nieritreritra zareo hoe nahita matoto dia hoy Jesosy matoky fa zao ihany ilay mpampianatry nareo ity dia satria Petera mafana raha ary karaza le olona mino zay lazainy Jesosy dia zao ny teny Petera raha ianao ihany io asa manatona anao dia tsotra ny tena nataon'i Jesosy manatona re dia ina nitranga no le finoana nananan'i Petera dia tsy nanatahotra mihitsy izy na hoe nirorosany sy ny salasala hoe ranomasina nge ty amin'ny fomba ahoana no anatonako a Jesosy fa avy hatrany dia niala tao anaty rakana izy dia tsambekina tao anaty ranomasina nanamboarana Andriamanitra antsika olombelona ny olombelona tsy afaka mandeha ny ambony rano taka ny mandeha ny ambony tany maina zay no nanamboarana Andriamanitra ny olombelona fa Petera kosa no le teny Jesosy dia nanampinoana izy hoe Jesosy no teny dia nivoaka tao anaty lakana dia nitsambikina tao anaty ranomasina akory za magaga fa afaka nandeha teny ambony ranomasina taka mandeha tany maina zany voalaza amin'ny Baiboly atao Matthieu 7:20 manompa ny andininy fa 4:20 ka hatramin'ny andininy fa 3:30 afaka nandeha teny ambony ranomasina toy mandeha tany maina fa indrisa nefa fa rehefa niala indray le finoana noho ny fahitana le rivotra sy le onjan-dranomasina dia niletika izy fony izy mbola nanam-pinoana dia niseho ny fagagana fa rehefa maty ny finoana dia niverina toy ny olombelona izy niletika ny tena tiako ambara zany dia zao ny finoana riavana dia afaka miteraka zavatra magaga tsy sakatra saina maneritreritry ny olombelona amen riavana hoy aho aminareo mila manana finoana ianao raha tianao hoe hiavaka ianao amin'ny maha olon'Andriamanitra anao eto ambony ty tany ety atao vohatra akaiky tena kanao lesona lehibe tantaran'ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego ny tantaran'ilay lehilahy jamba ny tantaran'ny mpino kristianina tamin'ny andron'ireo apôstôly ary ny tantaran'i Petera manokana izay nino sy natoko mandrakariva ny teny zay nataon'Andriamanitra mikasiny amin'izay faran'izay manana nyity Baiboly ity isika milazany amin'ny teny nataon'Andriamanitra ato Andriamanitra miteny ato Jesosy no miteny mila mino voalazan'ity teny ity isika mila matoky izay voasoratra ao anatin'ity teny ity isika na dia ataoko hoe amin'ny resaka fanaovantsika fanomezana ho an'ny asan'Andriamanitra io azy sy ny fanaovana mpahafolo-karena voasoratra ato anatin'ity nge zany rehetra hita zany fa tsy hoe zavatra no finoana teoriana dia atao hoe manana finoana ianao raha ohatra ka tsy mirorosaina ianao manoloana an'le teny ary mahasamakato mahasamampiatra satria zay no hita teo amin'ny fiainan'i Petera androany zao zao ny teny ataon'i Jesosy amintsika rehetra John 1:7 John 1:7 tsy voalazako fa raha ino anao dia hitanao voninahitr'Andriamanitra hoy ihany koa Jesosy amintsika rehetra tongava aminao arak'izay inonao dikany dia zao raha marary zao ianao tonga eto ka mino fa nikapoko anazy an Jesosy tamin'izy notsaraina dia fanasitrana ho an'ny marary raha mino an'izany zao ianao ao anatin'izao fotoana anambarako ny teny izao dia iserin'Andriamanitra anasitrana anao avy hatrany amen raha misy zavatra karakarainao zao na misy valimbavaka izay mba
andrandrainao amin'Andriamanitra amin'ity taona ity ka hoe avy any an-danitra Andriamanitra no mahita fa manana finoana ianao fa hain'Andriamanitra zany zavatra zany hoe zavatra karakarainao io tsy hainao fa hain'Andriamanitra io falimbavaka andrasanao io dia hitan'Andriamanitra fa anananao finoana hoe ho tanteraka dia ho tanteraka tokoa. Amen. Zay mahatonga miteny hoe atao vohatra akaiky alaina tahaka ny tantaran'ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego, tantaran'ilay lehilahy jamba, tantaran'ny fiangonana kristianina tamin'izany fotoana tamin'ny andron'ireo apôstôly ary indrindrindrindra ny tantaran'ny Petera manokana. Amen. Ary ny profa manana finoana ianao tsy manatahotra, tsy manatahotra mihitsy ary tsy azony devoly rebirebena ny sainao fa tena mijoratra amin'ny farany ianao. Amen. Ny tompany mindra fo amintsika rehetra, ny tompany manky antsika rehetra manomboka amin'ny teatro androany ity olony finoanany zao fiangonana kristianina izao. Anam-pinoana ny ianao, anam-pinoana ny ianao ary dia hita zava-mahagaga avy amin'Andriamanitra. Asiteka farany izay mafy Jesosy tianay, mombanay, mandrakizay sady zany ve andao ary vavaka vetrantsika rehetra misaotra an'Andriamanitra. Ry Andriamanitra eo, ry ilay Andriamanitra tsara indrindra, mpanao tsara, ry ilay Andriamanitra mahay zavatra rehetra, mamindra fo aminay ianao, mamindra fo aminay ianao. Ary amin'izao zahay vory marobe ato amin'izao tranonao izao dia aoka manganay ny fanenao masina ka mpaheranay ialan'ny tahotra, ialan'ny fanahina, ialan'ny fisalasalana ary amin'ny anaran'i Jesosy mandidy ny fanaratsy ao le mpitondra tahotra, le mpitondra fanahina, le mpitondra fisalasalana. Mikiala amin'ity fiangonana ity, mikiala amin'izao fiangonana izao. Tompoandriamanitra io fa tanteraka ny toetra ny fiangonana, toepanahy ny fiangonana, hijoro ho anao hatramin'ny faran'ny fiangonana, tsy vozogozona mihitsy ane izy ary io fiangonana manam-pinoana ity fiangonana ity ary dia ataonao mahita zavatra lehibe sy mahagaga eo amin'ny fiainany ny tsiraray avy. Misaotra Tompo, misaotra, mankasitraka anao zahay amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluia. Amen. Amen. Andao mbola hivavako anareo fandrony aho apetrao amin'ny fonareo ny tananareo azy. Akopimy masonareo. Andriamanitra amin'izao fotoana izao dia ataonao tonga amin'reto fiangonana reto ny famindramponao ka ho fiangonana tena fiangonana ara-baky teny, fiangonana manana fiainana vaovao, le fiainana mahajetilisa fahiny, le fiainana mahaolona zao tontolo zao azy fahiny dia tsy ho hita intsony eo aminy ane zany amin'izao izy efa ny Jesosy zao. Tena anohatra ny zavatra ratsy izay niaina fahiny mba tsy ho fiainana intsony izy amin'ny mahaolona ho azy Andriamanitra fa ho fiainana vaovao, manana ny fiainana ho Andriamanitra ary manana ny fombanao Andriamanitra ihany koa ary tafy an'ilay fitafiana vaovao, ilay mahaolona vaovao anay ane izay rehetra. Tena hijoro ho arak'izany ity fiangonana ity ary anana finoana ihany koa amin'ny zavatra rehetra. Tompo, hitomba ane ny fahalalanay ny mombanao Andriamanitra sy Jesosy Kristy zanakao. Hitombo tahaka izany ihany koa ane ny fahafantaranay mikasika any amin'ny herin'Andriamanitra dia ilay herin'Andriamanitra mahagaga. Ary hitombo tahaka izany ihany koa ny fahafantaranay fa azo ankihinana sy enterana ianao Andriamanitra. Vavaka aminao aho mba anana finoana tahaka izay nanana ny Petera ihany koa reto fiangonana reto. Atoky ny teninao, hijoro amin'ny teninao ary andeha araka ny teninao.
tena anao defi mihitsy manoloana teninao dia andeha tahaka ny andehanana Petera izy ary mivavaka Andriamanitra mba izy zavatra lehibe sy magaga iseho amin'ity fiangonana ity amin'izao taona diavina izao ho avanao tokoa izay rehetra ry Andriamanitra eo amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy mideranao Andriamanitro fa lehibe ianao ataovy mafy zaniry zany a akipimy masonao dia asandrato ny feonao o Andriamanitro fa lehibe ianao fale mideranao Jesosy Jesosy magaga ianao magaga ianao miderana Jesosy magaga ianao miderana fanahy masina fanahy masina mahery ianao mahery ianao mahery ianao mahery ianao misaotra anao Andriamanitra tamin'ny fahafahako nitondra ny teninao teo mino aho fa eo amin'izao fiangonana izao mandrakariva ny tananao ka dia fiderana voninahitrao ireo zavatra lehibe sy magaga izay ho asianao an'ity fiangonana ity misaotra Tompo amen deo tsika tehaka ho an'ny Tompo dia misaotra Tompo koa andeo tsika tsangana amarana fotoana azy Tompo misaotra anao zahay fa vita somatsara ny fotoam-pivavahana tamin'ity androandroany ity omena voninahitra anio ampitso ary mandrakizay ianao ary zao fiangonana tonga teto zao dia atsofoko rano hotahina raha miditra hotahina raha mivoaka hotahina amin'ity taona diavina ity ary asianao fa olo miavaka zao fiangonana zao amin'ny anaran'i Jesosy amen dia mirava zantsika tompoko